Arabatopoko lafinaritra topoko vavy avy hatrany dia manasanao zay anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao amin'ity takariva ity ny toy ny asa tanterahany eo anivon'ny anteny mera-pirenena no entina amintsika ny andindiny amin'ity takariva ity sansinoniany zay fa entina amintsika ihany koa ny faneho-kevitra samihafa izay nentin'ny fivondronam-ben'ny mpiasam-panjakana ambony manoloana ny fitokonana samihafa izay miseho sesilany eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ny trangana tsy fandriam-pahalemana ny ezaka ataon'ny mpitandrina filaminana ao anatin'ny ady atao amin'izany ihany koa dia ho tanterina amintsika entiny verina nanoho ny asa nanomboka omaly ny solombavambahoaka ny Madagasikara raha toka ny ato zany tao anatin'ny 2 herinandro teo eo zay nisy ny tolo-dalàna izay nodinian'ny solombavambahoaka tamin'ity andro androany ity. Nolanin'ny solombavambahoaka tonga mivory teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza ny tolo-dalàna laharana aotraotra 5 tsipika 424 momba ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa. Ahitana 90 ity lalàna vaovao ny laniny anteny mera-pirenena ity. Voarakitra ao avokoa ny zon'ny mpanjifa ny momba ny asan'ny fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa ary ny sazy ho an'ny mandika lalàna. Dingana lehibe ho an'ny fiarovana ny mpanjifa ny fisian'ny lalàna vaovao io hoy ny filohan'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa RNDC. Ny zavatra ngezabe androany dia eo amin'ny tantaran'ny firenena malagasy ny siny hoe loi sur la protection des consommateurs ary napina mihitsy hoe loi sur les garanties et la protection des consommateurs. Izany hoe vaninandro 19 juin zany tantara ho an'ny mpanjifa malagasy fa manana lalàna miaro azy izy mandrapa izay promulguena azy dia raisitsika kolo zany manomboka zao hoe andro journée nationale des défenseurs des droits des consommateurs eto Madagasikara. Ny faharoa tena ngezabe dia ny ahafahantsika manomboka izao mametraka hoe zao no adidiny mpivarotra na ny mpandraharaha amintsika mpanjifa ary zao koa ny adiditsika mpanjifa manoloana zay zavatra zay. Fahatelo dia ny ahafahantsika mitory any amin'ny tribunal indrindra fa ny association zay agréé dia ny mitory na tsy te hitory aza le mpanjifa rehefa mahatsapa zavatra fotsiny izy dia hoe tsy mety io dia mitondra ny ray eo amin'ny fitsarana zay zany. Ary ny sazy dia natao hoenjana fa tsy ohatran'ny talohantsony ka hoe amende 25 000 francs na 250 000 francs fa enjana satria zao manko ny olona teto tamintsika zay amende kely zay teo amin'ny fitaka taloha dia tsy rarahin'ny olona fa izao kosa dia misy hatramin'ny fanafoanana ny fahazahoan-dalana manao ny raharaha-barotra ho an'izay mandika lalàna eto amintsika. Zay zany zavatra ngezabe anankiray fa ny azadiny fa ity lalàna ity dia mitarika itsika amin'ny fanatsarana ny fari-piainan'ny mpanjifa malagasy sy ny fiarovana azy hatrany amin'ny fahasalamana. Raha ny voalazan'ity lalàna momba ny zon'ny mpanjifa ity dia tsy maintsy misy antoka avokoa ny entana tolotra amin'ny mpanjifa. Raisina ohatra zao ny produit anankiray dia tsy maintsy misy garantie rehefa mividy azy. Tsika ngamba fa tsika fa mividy telefony tsika eny amin'ny fivarotana tsy ara-dalàna reny tsy misy garantie, na mividy télévision tsika eny amin'ny fivarotana anatina magasin reny tsy misy garantie. Ohatra zay manomboka zao tsy maintsy misy garantie daholo ny zavatra zay ho vidinao. Ohatra anankiray zay. Faharoa manaraka amin'izay na io qualité normalisation nio raisitsika ohatra hoe ny fatrana rano ohatra hoe raisitsika hoe tsy hoe manenjika jirama koa raisitsika hoe 1 mètre cube marra ve ny consommation laniko tao amin'ny jirama ny rano dia manomboka isy normalisation zay zavatra zay hoe tena manaraka fenitra marina ve ny zavatra tokony atao eto amintsika. Ohatra zay na eo amin'ny qualité-na fanafody zany na eo amin'ny service public zany dia misy an'izay lalàna mipitsopitsony-dalàna mikasika an'izay daholo anatin'io lalàna zay noentina androany io ary isorana ny technicienne tao amin'ny RNDC tsy nisy io raha tsy nisy ny technicienne tao amin'ny RNDC. Isorana ny solombavambahoaka tsy nisy io raha tsy nandandry zareo indrindrandrindra koa ny solombavambahoaka zay afana nampitondra azy dia ny député ny Ambalavao sy ny namana taloha John Elite zay fanirahana koa nitondra an'io tamin'izay fotoana izay. Taorian'ny fandaniany anteny mera-pirenena ny tolo-dalàna momba ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa dia andalo eo ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ity lalàna ity. Raha eken'ny HCC fa mifanaraka ny lalam-pandrenana zay vao avoaka ny filoham-pirenena ho ofisialy.